Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 3 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 4 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy noho ny tsioka atsimo. Mafy araka izany ny rivotra ka tombanana hatratra 50 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora anio alarobia 2 oktobra atoandro hatramin'ny zoma 4 oktobra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ny eo anelanelan'i Morondava hatrany Ampanihy. Etsy andanin'izay dia tombanana azo vahana ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy izay arahana alon-drano avy atsimo andrefana hitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanana ihany koa izany alon-drano izany. Hahery araka izany ny ranomasina. Tombanana ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 4 metatra ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana. Anio alarobia 2 oktobra hatramin'ny 5 oktobra ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Morombe. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Menabe sy Melaky izany anio hariva sy ny alina. Manomboka ny alakamisy 3 oktobra hariva hatramin'ny 4 oktobra ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mananjary. Ary hitatra eo anelanelan'i Mananjary sy ny Tanjon'i Angotsy izany ny zoma 4 oktobra hatramin'ny sabotsy 5 oktobra maraina. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo Besalampy hatrany Taolagnaro. Fampitandremana miloko mavo kosa ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy ny Tanjon'Angotsy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny tanjon'i Bobaomby. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana matoato indrindra ny faran'ny fe-potoana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Ary onjabe ny ranomasina, avo ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjo Vohimena. Andrahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa. Andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra, hahatratra 4,5 metatra manakaiky an'i Morombe, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hisy tandrifin-drahona manamorona an'i Melaky, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ary 55 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra isan'ny rano avy atsimo. Tanjo Vilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifindrahona miserana. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.